Doi tsitsy e! Izy Dina. De izy Sarah. De zahay a. Food Lovers. Kopatana daholo nareo a, sura fa hikarakara Paka zao nareo a, de miketriketrika hoe inona indray ny plat ataontsika amin'ity a Paka, dimanche de Paka, lundi de Paka ty. De omenay astuce be nareo, plat anankiray a tena hoe azo atao ampaka ho an'ny fianakaviana, nefa koa azo entina mitsangatsangana izy ity a, de jereo nefa sady budget atonony tsara. De mazava ho azy a, ao amin'ny Kibo zay miantsena, satria ao amin'ny Kibo moa zany a no anisan'ny hoe mora foana aloha hatreto a. De ndao ary. Ndao ary. Rehefa miantsena ohatran'izao a, dia aza adino carte Zakibo anareo, satria ty carte ity zany a no azahoanareo point à partir ny achat 5000 ariary raha tsy diso aho. Ilaintsika le hicantonner un cocktail de fruits de mer. Ataovy izay mora indrindra zoky a. Mety? Dia mila koa amin'ny pilon de poulet. Dia inona koa ny ankoatran'izay? Atody. Atody. Atody enina. Dimy. Dia inona indray koa zoky? Vary iray kilao. Mixy macédoine de légumes. Yes. Takatry ny lolo amizay fa lehibe lolo a. Yes. Zay daholo ny entana. Manao checklist kely. Vary a, atody a, cocktail de fruits de mer a, pilon de poulet a, de macédoine. Complet. De araka ny resahantsika tany am-pandohana, 50 000 ariary ny budget antsika. Atsofokontsika amin'izay hoe ohatrinona ny total? 43 300 ariary. Ouais, mitsitsitsika de andao. Satria moa zany Paka dia mba ampitomboina kely le budget. Satria moa fety ny andro dia ampitsitsy kely. De alaintsika ny jus cola. Ty moa zany promotion a, 5600 litres dia lasa 3900 ariary. Ohatrino ny total? 49 554. Yes, c'est parti. Andeha aletrana amin'izay tsika andrale pilon de poulet sy riz Awa, aty. Tonga aty an-trano zany zay a, dia anao an'le sakafo a amin'izao andro Paska zao. Inona avy sakafontsika? Poulet macéré, riz cantonais, fruits de mer. Ndao andramana arany e. Ny ingrédients-ntsika efa reto vonona rehetrarehetra reto a. Mila atody a, mila cocktail de fruits de mer, zany hoe fruits de mer karazany a. Dia mila an'ity a macédoine. Ino ty Lolo? Vary. Dia farany a le pilon de poulet a ho macérena. Dia izany rehetra izany tao amin'ny Kibo! Hanao an'le macération an'le pilon de poulet zany tsika. Dia ty moa zany a. Zay ny avantage, nefa tsy mila sasana intsony a. Dia asiana sira, dia asiana an'ireto épices reto, afaka alefan'i Tiffany daholo a. Dia asiana poivre. Stop. Dia asiantsika tongolo gasy a. Dia asiana sakamalao kely a. Dia asiana Oui, sauce soja. Sauce soja ahodina kely ohatran'izao a. Ok. Dia rehefa vita izay a, dia asiantsika menaka. Menaka moa zany mety foana na inona menaka ampiasainareo a. Dia maserena amin'izay ilay izy, izany hoe afangaro amin'ny tanana. Afangaro ilay izy zoky zandry a. Dia ataingintsika ao anaty air fryer zany izy a, dia avelantsika ho masaka tsara ao, ohatran'le manao poulet rôti ireny zany manao an'ity a. Dia kôfina tsara le saosiny iny satria iny tena ilaina be. Dia avelantsika ho masaka ao izy. Dia ataingina. Rehefa vita zay a, le poulet a, macéré a, dia sakafo ampaka inona le izy? Rigatone! Nahoana mihinana rigatone? Alefantsika amin'izay ihany le cocktail de fruits de mer. Macéré lolo ohatran'le teo ihany zany iny a. Alefaso anie lolo a. Dia asiana sira a, asiana poivre a. Asiana an'ity a. Asiana tongolo gasy a. Yes. Asiana sakamalao a. Et puis, macéré. Inona koa le izy teo? Asiana sauce? Ah, asiana, asiana. Je peux le faire? Ouais, kelikely fotsiny aloha. Entourant, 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 entourant. Dia macéré. Anao an'le vary amin'izay tsika. Ny vary iny moa zany tokony ho mitsiratsiraka, zay ny tanjona, tsy atao ho biletaka zany. Dia anao an'le farce ny sisa ny sisitsika. Andro an'le riz cantonais amin'izay tsika, rehefa mamay tsara le afo a, dia asiantsika menaka. Alefantsika le tongolo gasy a. Ouais! Dia ty astuce kely mampatsiro ny nahandro a, ao amin'ny kibo ihany misy anazy koa a, oignon. Ohatran'ny hoe oignon efa maina zany ity dia zay. Dia Avy eo manisy an'le. Sakamalao. Dia avy eo manisy an'le tongolo gasy. Dia alefa amin'izay ny tongolo oignon rehefa miloko ilay tongolo gasy a. Iny mantsy manome tsiro anazy. Afaka tsy atao be dia be loatra. Dia asiantsika poivre. Dia asiantsika sira. Iny no manasira an'ilay izy. Dia vita izay a, dia alefantsika amin'izay a ity, inona moa ity? Cocktail de fruits de mer. Cocktail de fruits de mer. Laniny tsara ilay saosy rehetra dia haninona amin'izay? Asiana amin'izay le Mélanger-tsika amin'izay. Ny avantage ny fruits de mer tsy mahazo atao masaka be. Allez! Ity moa zany efa masaka, efa pré-cuit. Pré-cuit. Atao anaty boîte, mélangena tsara. Efa masaka ilay trondro a, dia afindrantsika ato anatin'ity vilany madio ity a, ato zany a no mélanger-tsika ilay izy rehefa avy eo. C'est bon Lolo. ny anaovantsika an'le riz cantonais. Alefantsika foana aloha le tongolo gasy a, ohatran'le manao sedaap reny a. Papi, Vita zay a, de alefantsika ny tongolo oignon a. Protège-moi. Wow, ça fait des bulles. Alefantsika ny atody. Izy enina alefa daholo a. Normal avena raha ohatr'izao. Satria Dia le pièce anakena zany vidina. Ty zany a riz cantonais ohatran'le façon chinois reny. Dia ny sirany asiana fa kely fotsiny sisany satria efa misy sira daholo le fangarony rehetrarehetra. Mais maman, tongolo De vita zay a, de totoina amizay izy. Totoina afangaro. Ty zany a le vary. De ny atsasany fotsiny alefantsika, de avy eo ny atsasany mélangena, totoina. Toto. Tonga de alefa Ma daholo izy toto. rehetra. Ty tsy mila asiana saosy Ma soja toto. intsony a. Ny atsasany fotsiny ny ataontsika fa ny atsasany avy eo a mélangena amin'le ray. De Une bonne. Vita iny a, de afangaro. De rehefa henonareo maneneno ohatran'izay izy a, de efa mendy zay le ao ambany ao a, de afangarontsika amin'izay le riz cantonais antsika rehetrarehetra. Ma toto. De rehefa vita izy rehetra, de afangarontsika amin'izay. Tadidinareo ty le nisautentsika voalohany, le cocktail de fruits de mer a, de ararakintsika miaraka amin'le vary ato a. Ty zany ny atsasak'le vary. Zao a. Rehefa manao fangaro nareo de dingaina a. Zay tsisy potika le izy a. Le fruits de mer tsy atao masaka be a. Zay ny fanaovana anazy. De alefa amin'izay a ty Ilay farany. De afangarontsika amin'izay. On se mélange, on se mélange, on se mélange. Zaraintsika amin'izay a le vary a, tena hoe vita koa ny akoho ery amin'ny sisiny ery a. Ty zany a ilay akoho ohatran'izao izy rehefa vita. De pardon lolo. Vita zany le poulet macéré sy le cantonais fruits de mer. Kilo. Ndao hitsitsy be le izy a, satria nahavita huit personnes na huit pax be zao a, miaraka amin'ny quatre poulets a, de jus a, top budget. De ndao amin'izay tsika anandrana. Vita ny préparation anay, papa a. Merci beaucoup a. Merci beaucoup maman, merci beaucoup les enfants a. De aza adino a, rehefa tonga amin'ny Kibo ianao ka hanjifa, de mangala ny carte de fidélité Kibo anao ny za Kibo ny anarany a. De rehefa mividy à partir ny 5000 ariary de mahazo point. À partir ny 5000 ariary ny achat-nao zany de efa mahazo point. De rehefa feno 250 000 ariary de mahazo réduction zay omen'ny Kibo anao. Zay. De anandrana sakafo amin'izay tsika fa Bon, andramana ça ary. il faut Prier. Amen. Bon appétit. Bon appétit. Bonne dégustation. Tsinona aloha. Tsinona daholo. De tsinona koa zareo a. Joyeuse Pâques tout Joyeuse le Pâques monde. daholo. Joyeux Pâques. De Eto Mamahanana dia mirary fety Paska mahafinaritra, sambatra ary feno fifaliana sy fiadanana ho antsika rehetrarehetra. Manasa anareo hamerina any an-trano satria mbola tsy tara mihitsy ny andro any miantsena any amin'ny Kibo ho an'ny Paska. Dia ndao hitsitsy ny androany latsaky ny 50 000 ariary ny budget atsika. Dia isaorana be da be ny tao amin'ny Kibo! Dia ahoana moa fiteny zoky izany? Andao hitsitsy foana e! Bye bye. Bye.